Fiana tumpo ianao fitsarako tumpo ianao no fitsarako tumpo ianao antony fiainako feo aminao no asambarako tumpo ianao tumpo tifuga tumpo ianao no fitsarako tumpo ianao antony fiainako feo aminao no asambarako tumpo tifukianao Jesus ianao Jesus tifu ianao hallelujah. Sandrate no tumpo ianao no mbola mampijoro anay toy izao Jesosy tsy misy avy amin'ny herinay tsy misy avy aminay fa ianao no mbola antony ahavelomanay ahafahanay mihira ahafahanay mideranao ahafahanay manandratra ny tananay ho anao Jesosy mankasitraka Jesosy ianao no ambadika ny zavatra rehetra fahatsarana rehetra na nita amin'ny masonay na mbola tsy hita amin'ny masonay dia ianao no miasa Jesosy mankasitraka tompo ianao no antony havelomanay halleluia ny antony rako sy fahavelomako dia ianao riray mandraky izay ny antony velomako sy ny antony rako dia ho anao tokoa dia ny antony rako sy fahavelomako dia ianao riray mandraky izay ny antony velomako sy ny antony rako dia ianao tokoa lazao ianao Jesosy ny antony ranay ny antony rako sy fahavelomako dia ianao riray mandraky izay ny antony velomako sy ny antony rako dia ho anao lazao mafia ianao Jesosy ianao ny antony rako sy fahavelomako dia ianao riray mandraky izay ny antony velomako sy ny antony rako dia ianao tokoa ny antony velomako sy ny antony rako dia ianao tokoa Jesosy ny antony velomako sy ny antony rako dia ianao
tokoa. Amen Jesosy. Halleluja. Mitsoka anao zay tompo, tsy hainany tsy ankohoka, tsy hainany tsy deranao no ny alehibe ny fitiavanao anay fotsiny Jesosy. Mankasitraka Jesosy malalo, sambatra be zay Jesosy manana anao, ary tsy ala aminao mandrakizay zay Jesosy. Anao mandrakizay, mandrakizay Jesosy. Tianay ianao, tianay ianao amin'ny fonay manontolo no ilazanay an'izany, anambaranay fa tsara loatra ianao Jesosy. Mendrika io dia raina mandrakizay ny anaranao. Ndreto izay miankohaka eto anatrehan'ny fahalehibiazanao, ilaza fa tianay fotsiny ianao e, tianay ianao Jesosy. Tompo tika anao, ianao no fiainako, fifaliany fo, asambarako. Zao e Jesosy, tianay ianao. Tompo tika anao, ianao no fiainako, ianao no fiainako, fifaliany fonay ianao Jesosy. Ianao, ianao rery, fifaliany fo, asambarako, asamba. Ndao mbola ilaza antsika hoe tompo tika ianao. Lazao avy ao anatin'ny fonao manontolo mihitsy hoe tompo tika ianao, tompo tika ianao, ianao no fiainako, ianao no fiainako, fifaliana ianao, fifaliany fo, asambarako, asambarako. Ambara hoe mitsaoka anao Jesosy, mitsaoka anao, famamky anao, mikwidrindry anao, maniry anao, manirana fatratrany fo, sy zay rehetra rehetra toanakiko. Mitsaoka anao, fa mampindrindry anao Jesosy, maniry anao zay, maniry anao fatratrany fo, sy zay rehetra
Alléluia. Mahazo toerana tompoko azafady. Fijona vavolombelona nataon'i Jesosy teo amin'ny fiainany Jotam. Tain'i Jesosy daholo. Ny tompoko tain'i Jesosy. Misaotra ny pastera nanome fitenenana. Nao tiaka mahafan'ny Jesosy alohantsika. Nataon'i Jesosy teo amin'ny fiainany nala BPC izy any dia BPC anankifiry nala ise? Anankiroa. Inona sy inona avy? BPC katolika sy officiel. Tena nahoana? Sarotra ilay izy fa nohony amin'i Jesosy dia mora. Alléluia. Nao tiaka mahafan'ny Jesosy tsika. Fampiresaka tamamasia teo dia hoe tamin'ilay BPC katolika na les premiers na les premières de la classe ary tsy afaka. Marina izany pasteur. Tena marina izany. Fa noho Jesosy dia afaka izy. Alléluia. Ndao aloha tiaka mafy hoan'i Jesosy. Sao dia mbola misy zavatra tiany sy tenenina 2 minitra farany. Tsy ho vamombela izany satria tamin'ny taona ity dia ohatra nisy fivontosana tao anatiny teto ambany tendako. Dia nisy izany croisade tany Majunga, tany amin'ny Banjantoa-Laza. Dia nikasy amin'ny pastera tao amban'ilay izy. Dia tsy dia tena fantatra izany hoe inona ilay izy. Na fivontosana ve sa ino. Toa amin'ny angezan'ny akibe tongotra pasteur. Dia tsy afaka, tsy tao dia afaka direct teo ilay izy fa elaela vao afaka. Dia avy eo niditra tao amin'ny groupena Lion Juda. Dia nitefen'i Jesosy ny toetrako sy ny momba manontolo. Dia ny kely mihitsy ilay fivontosana avy eo. Voninahitra hoan'i Jesosy. Dia manao hoana izy izao? Dia tsisy tsony. Ndao tiaka mafy hoan'i Jesosy. Alléluia. Saotra betsaka tahian Jesosy aza menatra tsika fa tonga dia tsory ny zavatra nataon'i Jesosy teo amin'ny fiainantsika tsirairay avy. Andao tsika hitsangana alohan'ny akaran'ny mpanompon'Andriamanitra. Manasanao hitsangana avereno any amin'i Jesosy ny voninahitra ny amin'ny nataony teo amin'ny fiainanao. Ozy izy Jotam teo hoe le BEPC sarotra, tena sarotra fa noho Jesosy dia afaka izy. Faharoa, fivontosana tao ambany tenda arakaraky ny nanekeny ho tefena teo amin'ny toetra. Arakaraky ny nanefena izany rehefa misy zavatra rantsanana dia misy zavatra miala. Dia avy eo afaka ilay izy. Mino fa tsika tsirairay avy reto tonga eto tsika tsy hoe hioty vokatra fa mba hahita vokatra eo amin'ny fiainantsika Jesosy, hahita toetra tsara eo amin'ny fiainantsika Jesosy. Dia ao aorianan'izay mahazo ainy Jesosy dia izay tsy tamana teo amin'ny Jesosy dia tsy ho tamana eo aminao koa. Amen. Asandrato ny tananao dia averenao any amin'ny Jesosy ny tera sy ny Lazara ny voninahitra ny amin'izay nataony teo amin'ny fiainan'i Jotam. Ndao tsika hisaotra fa afaka fanadinana soamantsara Jotam, tsy hoe izay mahay no afaka fa izay omban'i Jesosy izay tantanan'i Jesosy. Dia ndao tsika hisaotra ny amin'ireo teny sy ny amin'ny fanalana fivontosana ao ambadiky ny fiovan'ny toetra Jesosy. Misaotra anao izay fa velona eto amin'ny fiainanay ianao. Misaotra Jesosy fa tsy tianao izay hioty vokatra miaraka amin'ny toetra ratsy fa sarotiny ianao ny amin'ny fiovanay ary tianao izay hiova Jesosy fa arakaraky ny hanomezanay décision hiala amin'ny toetra ratsy sy ny anekenay horantsanana hatrany ka ahatonga anao azo vana eto amin'ny fiainanay dia miala ireo zavatra tsy mampahazo aina anao. Misaotra Jesosy fa afaka mamerina ny voninahitra any aminao izay teo amin'ny fiainan'i Jotam sy eo amin'ny fiainanay tsirairay avy. Raisy Jesosy ny dera sy ny laza ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Andao tsika hitehaka ho an'i Jesosy dia manasanao hipetraka ndraisantsika ny mpanompon'Andriamanitra tondratsika ao anatin'ny fanomanana. Alléluia. Mbola hiaraka hivavaka isika. Kainay masina tsara indrindra kainay aminaran'i Jesosy. Mbola misaotra betsaka anao izay Jesosy ny amin'ny fahavelomana. Ary mankasitraka feno anao izay Jesosy satria mbola eto amin'ny vohitry ny teny. Andefa ny teninao indray ianao. Anasitrana izay mety aretinay rehetra. Ao ny aretin'ny aina. Ao ny aretin'ny fanahy. Ao mety aretin'ny vatana Jesosy. Fa fantatray fa hainao atao ny zavatra rehetra. Izany teninao izany Jesosy no ilainay. Mangataka izay fa nay masina hialo lalana ao anatiny tsirairay avy. Aizanay mandray ny teninao, miaina ny teninao, ary tena hoe
ampatsiahy anay mandrakariva ny fanahinao masina ny amin'izay tokony ataonay tsy andeha hialoha lalana anao zay Jesosy fa le teninao ny tena ilainay. Misaotra betsaka Jesosy amen. Raisitsika ny ao amin'ny Jaona toko 1:1 ka hatramin'ny 7 amin'ny anaran'i Jesosy. Tamin'ny voalohany teny ary ny teny tao amin'Andriamanitra ary ny teny dia Andriamanitra. Izy dia tao amin'Andriamanitra tamin'ny voalohany. Izy no nahariana ny zavatra rehetra ary raha tsy izy dia tsy nisy nahariana izao zavatra ary izao na dia iray aza. Amen. Ainao ve? Io tenin'Andriamanitra tao amin'Andriamanitra tamin'ny voalohany io no nahariana ny zavatra rehetra. Na ny any an-danitra na ny eto an-tany na ny hita na ny tsy hita na ny fiandrianana na fanjakana na fanapahana na fahefana tsy ary ny zavatra, tsy nisy zavatra ary raha tsy noho ny tenin'Andriamanitra. Manasa antsika mbola hijery bebe koa hatrany mahakasika an'io teny io. Raisitsika ny ao amin'ny ohabolana toko 9 2:20 ka hatramin'ny 1:30. Dia zao rehefa hoe ay na hoe izao dia teny izay ny tiany ny tenin'Andriamanitra lazaina. Ozy izy ny toko 2:20. Jehova nahary ahy ho fiandohany ny alehany, ho voalohany amin'ny asany hatramin'ny taloha. Izao no tendreny hatramin'ny fahagola, eny hatramin'ny voalohany indrindra dia fony mbola tsy ary ny tany. Fony mbola tsy ary ny lalina no efa teraka ao. Fony mbola tsy ary ny loharano no boiboika be. Fony mbola tsy nahorina ny tendrombohitra. Fony mbola tsy nisy avoana no efa teraka ao. Fony mbola tsy natao ny tany na ny sa na ny voalohany vovotany ambonin'izao rehetra izao. Raha namorina ny lanitra izy dia tany ao. Raha namaritra ny abakabaka tambony lalina izy, raha nampitoetra ny rahona eny ambony izy, raha niboiboika fatratra ny loharanony lalina, raha nanisy faritra ho an'ny ranomasina izy mba tsy ahazony rano mihoatra ny fetrany ary nandidiny amin'ny fanorenany tany, dia mpitamarika teo anilany aho sady ravoravo isan'andro ka ny lalao mandrakariva teo anatreny. Eny nahafaly ahy ny tany nataony honenana ary naharavokavo ahy zanak'olombelona. Amen. Fantatrao ve hatrany am-piandohana dia teo amin'Andriamanitra ny teny, ary teo amin'ny vavolombelona teo amin'izay rehetra nataon'Andriamanitra ny teny. Izy izy ny tenin'Andriamanitra ny alohan'ny zavatra rehetra nataon'Andriamanitra. Izy tsika no andeha tsy misy teny. Fa na Andriamanitra ary alohan'ny zavatra rehetra dia ny teniny aloha. Amen. Tao anatin'ny unité lalina na hoe communion ny Andriamanitra iray, ny tenin'Andriamanitra ary ny fanahin'Andriamanitra. Ary rehefa nisy izay communion izay dia nisy ny voary rehetra, nisy ny zavatra rehetra. Amen. Anisany ahitantsika ny fahefana sy herin'ny teny izay efa nivakiantsika tao amin'ny ohabolana toko 9:7 nolazain'i Jehova tamin'ny Joba ao amin'ny Joba toko 7:30 ka hatramin'ny 1:10 manao hoe: ary iza ny nanao varavarana misakana ny ranomasina ka mibosesika ny voaka avy tany am-bohika izy, ka nanao ny rahona ho fitafiny ao ary ny aizim-pito ho foniny, ary nandidiny ho fetrany sady nanisy hidiny sy varavarana ka nanao hoe: hatreto no azonao androsoana ka tsy hihoatra, ary eto no ampijanonanao ny fisafoakan'ny onjanao. Na ny ranomasina ka manaiky ny tenin'Andriamanitra. Tsy haiko hoe inona ny ao amin'ny fiainanao tsy afaka ny anaiky ny tenin'Andriamanitra, fa ny takiany teny an'io dia ianao manaiky ny tenin'Andriamanitra, ianao mampanitsy ny fiainanao amin'ny tenin'Andriamanitra, fa rehefa mahay mampanitsy ny fiainanao amin'ny tenin'Andriamanitra ianao dia mety ny zavatra rehetra. Amen. Farany io tenin'Andriamanitra io ihany, io ny tonga nofo niara-nonina tamintsika. Le teny tonga nofo nanolotra ny ainy teo amin'ny ny hazo fijaliana na tonga isy ianao voavonjy.
Amen. Sarobidy loatra ao amin'ny fiainantsika ny teniny. Amen. Ozy izy ny tenin'Andriamanitra. Rehefa mihitsy mankatoa zany tsika mankatoa ny tenin'Andriamanitra dia izao hiaraka onina aminy. Ary izay ny faniriana farakatapony Jesosy ka nanao vavaka izy ao amin'ny Jaona 7:12 dia ozy izy tamindray. Jaona 7:24 ray eo. Tiako mba ho any amiko amin'izay hitoerako ireo izay nomenao ahy, mba hahita ny voninahitro nomenao ahy izy, fa efa tia ahy ianao fony tsy mbola ary ny fanorenan'izao tontolo izao. Mbola tsy mangina ny tomponao androany. Mbola hiteny aminao ny tomponao androany. Raiso ny tenin'Andriamanitra androany. Ampifanitsio amin'ny tenin'Andriamanitra ny fiainanao androany. Fa izay mihitsy mankatoa dia hisitraka an'izany mandrakizay izany. Amen. Tonga soa eto amin'ny fanatrehan'Andriamanitra ianao. Mangataka aminao mitsangana. Ndao tsika hivavaka. Sokafo ny fonao. Teneno Andriamanitra, mitenena indray Andriamanitra. Asandrato mivavakao. Kainay masina tsara indrindra kainay amin'ny anaran'i Jesosy. Marina loatra Jesosy ny teninao. Fa katsao aloha ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinany. Dia anampy anareo izany rehetra izany. Zavatra tena ilainay Jesosy dia ny fahamarinany teninao. Teninao no ilainay. Ary mampifanitsy ny fiainanay amin'ny teninao no ilainay. Misaotra betsaka Jesosy satria tsy hoe izay sy ny fahaiza-manaonay no miezaka ampifanitsy ny fiainanay amin'ny teninao, fa ny fanahinao masina nataonao tao anatinay anampy anay isan'andro isan'andro mba hahaizanay an'izany. Mitenena Andriamanitra ary ampio izay mba hijoro ao amin'izay teneninao ary ankatoa ny teninao tsisy fepetra mba hinonay ny teninao ary ahafahanay mandova ny fiainana mandrakizay miaraka aminao. Misaotra betsaka Jesosy amin'ny anaranao mavonjy angatahanay izany. Amen. Tehakintsika andraisantsika ny mpanompon'Andriamanitra. Alléluia. Ndao tsika hifaly amin'Andriamanitra aloha. Mitoetro mahatoky izy. Tsika tsy afaka ny hoe tsy ahatoky na ino fa mahefa ny zavatra rehetra Andriamanitra. Vitan'ny tompony mikasika fiainan'olona eo no eo, fa vitan'Andriamanitra koa mandefa miandalana sy mampanjavona miandalana izay fivitosana misy eo amin'ny fiainan'ny olona. Izany hoe sady Andriamanitra manitsy izy, mamboatra izy, manorina izy, manangana izy sy mampijoro izy. Ndao tsika merina voninahitra any amin'Andriamanitra. Hiteny amin'ny Tompo amin'ny fomba tsotra tsika androany hariva hoe Tompo, tena misaotra ny amin'ny kasika, misaotra ny amin'ny asanao, misaotra ny amin'ny tombontsoa omenao ahy eo amin'ny fiainako. Mbola fako indray tonga eto mandre ny teninao. Tefeo, hitsio, amboary aho, mba hijoro tanteraka eo amin'ny antom-pisiana teny ilanao ahy eo amin'ny fiainako. Ny fanindriko ambony indrindra Jesosy io, dia ny fandray amin'ny fankasitrahanao. Ny ananako antoka amin'ny fotoana rehetra, fisaky ny misy teny avy aminao, dia izaho ny voamboatra voalohany. Misaotra Tompo satria fantatro fa ny teninao ny tena fiainanao aho. Halleluja. Manambara ny sitraponao amiko Jesosy. Manambara ny sitraponao amiko. Mba ho tanteraka eo amin'ny fiainako ny fanambarana hoe ny mahatoy izao aho ozy izy Paoly. Tsy heriko, na tanjako, na fahendreko, na fahalalako, fa fahasoavanao fotsiny tsotra izao. Dia misandrata androany hariva amin'ny alalan'ny teninao. Vonina ny aino anao izay Jesosy io. Amin'ny anara mahery Jesosy Kristy avy any Nazareta. Amen. Fara izao no toy izao dia tsisy avy amiko fa avy aminao zao lay tsinotsinona tany andavaky ny liona fanatsanganao hozanakao. Fara izao eo. Fara izao no toy izao dia tsisy avy amiko fa avy aminao
tsirotsirona tao andavakiny liona fanatsanganao ozanakao fanatsanganao ozanakao fanatsanganao fanatsanganao ozanakao mazotoerana toko tonga ndray tsika andro ny ariva ifandray amin'ny teny fiainana ary zavatra mahavariana baiboly ray foana mivakitsik'isan'andro farakaraky ny androsoany fotoana na namaran'andriamanitra zava-miafina foana ihany koa ary zay zava-miafina izay matoa soan'andriamanitra dia anangana antsika andriamanitra amin'ny fiainana tsaratsara kokoa miaraka aminy sady zany mandroso amin'ny toe-panahy araka an'andriamanitra nariva dia zara amintsika ao anatin'ny fotoana foy ny tenin'andriamanitra izay nampitondraina ny lohateny hoe Manompo Andriamanitra marina mpandinika ny fo. Manompo Andriamanitra marina mpandinika n'inona? Mpandinika ny fo. Zavatra anankiray no hitako sy fantatro momba an'Andriamanitra. Andriamanitra dia tsy mijery hoe inona no ataontsika, fa Andriamanitra tena mijery akaiky mihitsy hoe manahoana ny toe-pontsika. Na fanompony zany na amin'ny zavatra rehetrarehetra izay ataontsika ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra dia ny zavatra jeren'Andriamanitra voalohany dia ny ao anatinao aloha. Mahafantatritsika lehilahy anankiray olona kasitran'Andriamanitra izy io tao amin'ny testamenta taloha atao hoe Jakoba no anarany. Jakoba dia liana amin'ny zava-panahy no Esau zokiny. Ary Isaka tena nahita mihitsiny ny tao an-trano nalala fa Jakoba dia liana amin'ny zava-panahy mihoatra lavitra noho ny zavatra rehetra. Hitantsika raha moa tao amin'ny tantara amin'ny bokin'ny Genesis fa mitetika fizokiny izy ary nahafohy mihitsiny, fohiny mihanim-piny mba azahoany izany fizokiny izany tamin'ny Esau zokiny. Tsy hoe ny faniriany zava-panahy akory ny ratsy. Ary Andriamanitra mihitsy nahita fa Andriamanitra tia olona mametraka ny lanjan'ny ara-panahy ho ambony sy mihoatra lavitra noho ny zavatra rehetra. Laza izy fa Jakoba tiako ary Esau alako. Kanefa tehiteny aminao andro an'arivo fa amin'Andriamanitra mbola miteny lavitra, tsara lavitra no ny fanirianao sy etaetanao zava-panahy, ny fijoronao mifatokina amin'ny faninanao toe-po araka ny sitrapony eo am-panatanterahana ny asany sy ny amin'izay zavatra rehetra irinao mba ho tanteran'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao. Jeremia 3:10 Baiboly dia milaza za Jehovah sisa ny mpandinika ny fo sy mpamantatra ny vo, mba hanome ny olona rehetra araka ny alehany avy dia araka ny vokatry ny asany. Ny zavatra rehetra ny valian'Andriamanitra voalohany eo amin'ny fiainanao dia tsy izay zavatra teneninao fa izay zavatra oamponao. Mitaratra ny fonao aloha Andriamanitra vao mihaino izay zavatra teneninao izy. Anao zany tsika mila mahita hoe misy fiatraikany ny fandresen-dahatra oamponao. Ary Andriamanitra tena mijery lavitra ny ao anatinao ho ambony lavitra no zavatra izay teneno ny vavanao. Dony tsika hijery ny Genesis 7:22. Halleluja. Misy olona eto androany hitany fiainanao manokana Andriamanitra. Jereo tsara ny zavatra mitranga arak'izay voasoratra ao amin'ny bokin'ny Genesis io. Genesis 7:22 ka hatramin'ny 4. Ozy izy Isaka indro efa antitra ka tsy fantatry izay andro hafatesako. Ko ankehitriny masiny ianao alao ny fitifiranao dia ny trano zana-tsipikanao sy ny tsipikanao ary makanesa ny etsah ka iazao aho. Ary ianao anipy aho arak'ilay tiako ka hoenty amiko hoaniko mba hitsofa ny fanahiko rano anao dia ny tsy mbola maty aho. 5. Ary Rebeka nandreny Isaka ny teny tamin'ny Esau zanany lahy ary dia lasa nakany etsah Esau nitady aza hoentiny. Eo aloha ny tsodrano tao am-pony Isaka tsy ho an'i Jakoba fa ho an'i Esau. Zao tsika naraka tsara. Ny tao am-pony Isaka raha hitsodrano izy
tsy Jakoba ny tiany hotsofina rano fa Esau no nyrahany iazy anao an'nympi mba isy tsofa ny fanahany rano azy. Hitantsika fa ny baiboly eto dia manambara mazava momba izany. Ny sary taompony Isaka zany tsy Jakoba fa Esau. Zany natonga ny tsodrano tsy dia tena nisy fiatraika amin'ny vantana teo amin'ny fiainan'i Jakoba na dia nomba azy Andriamanitra. Tsy azo ny feona ny tao betela sakanana ny tsy fahamarinan'i Jakoba teo ampakanan'le fizokiana tsy tamin'ny fahamarinana, le tsodrano tsy tamin'ny fahamarinana. Satria rehefa nitsodrano Isaka dia ngeza be tao ampon'Andriamanitra ny fahitany amin'ny fandraisan-dahatra Isaka teo ampitsofana rano ho any Esau fa tsy ho any Jakoba. Dia ndona antsika anaraka tsara eo amin'ny andininy faefatra ka hatramin'ny andininy fadimy ambin'ny folo fa hodingantsika ny amin'ny andininy fadimy ambin'ny folo, hodingantsika ny andininy fadimy ambin'ny folo ny teny ao amin'ny bokin'ny Genesis 7:20 zao ny zavatra nitranga ao amin'ny andininy fadimy ambin'ny folo ao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta, hozy izy ny ten'Andriamanitra hoe ary nalain'i Rebeka ny fitafiany Esau lahamatoany dia ny tsara izay efa nitehiriziny tao an-trano ka nampitafiany an'i Jakoba zanany fahalala. Fa nga mahita moa Isaka mila anaovana akanjo tsara. Fa teto nahitako ny asarobidiny présence mihoatra lavitra noho ny fahitan'ny olona hoe iza moa ianao. Isaka jamba tsy mila manao akanjo tsara akory, tsodrano ny ilaina fa tsy mahita izay fitafianao izy, fa mifanajana n'ilay Andriamanitra tao anatin'ny Isaka hitsodrano an'i Jakoba na tonga ny reniny na mpanao fitafiana faran'izay tsara azy na tsy hitany rainy azy zany. Ianao rehefa tonga eo fanatrehan'Andriamanitra dia zao manaova izay hitanao hoe tsara avy eo am-ponao ho an'Andriamanitra. Tsy mason'olona nijery anao fa Andriamanitra nijery anao amin'ilay izy. Mety ohatr'izao zao ny tsara indrindra amiko dia zao no ataoko. Mampety ahy zany sy mampahazo aina dia za tsy tia mikenda loatra fa décolleté sy zavatra ohatr'izany mety amiko dia tonga dia mety ahy zany mahazo aina kokoa aminy hoe manao tennis, manao fitenena sport ohatr'ohatr'izany tena mampahazo aina azy zany akanjo tsotsotro zany fa hanomezako voninahitra n'Andriamanitra ilay izy. Za zany tsy mijery hoe mety aminao ve ilay izy sa tsy mety aminao, fa ny zavatra fantatra dia zao manome voninahitra n'Andriamanitra amin'izay zavatra anaovako ary tena ataoko amin'ny foko ilay izy ho azy rery mandrakizay. Ataovy amenina moa an'Andriamanitra. Tsy hoe Isaka ny mila mahita ny Jakoba fa le fitahian'le tsodrano no mahatonga ny reniny hanome voninahitra n'Andriamanitra nampianatra ny Jakoba izy hitafy izay akanjo faran'izay tsara indrindra ananan'i Esau mba handraisan'izany tsodrano zany. Zao mantsy ny zavatra mitranga. Andriamanitra dia mahalala ny ao anatinao mihoatra noho izay zavatra lazainao amin'ny hafa. Tsodrano zao Isaka, ny tsofony rano Jakoba, ny tao am-pony Esau. Androany tehiresaka kely mikasika momba ny Esau. Hatramin'izay zany miresaka foana mikasika momba ny Jakoba. Jakoba aloha zany efa oke. Za tia ny Jakoba satria tian'Andriamanitra izy. Tsy manohatra an'izay ahako. Fa androany hijery kely mahakasika momba ny Esau. Inona ny zavatra mba tsara azontsika resahana momba ny Esau androany? Izay ndraisantsika lesona amin'ny tetakarivo ity ao amin'ny sekolin'ny fanovana toe-po. Resaka kely tsika ny amin'ny Esau satria hatramin'izay dia ohatrany hoe mihevitra azy olona ranofo foana rehefa miresaka. Rehefa manao fanoharana dia hoe Esau dia olona tena bibibiby fiainana. Satria mpihaza koa moa ny asany zany hoe tsy matahotra ny amono ohatr'izany ny fahafantarana azy. Rehefa maka ny fahamarinana momba azy dia nahita ny manam-pahatakarana ihany ty Esau ty fa tsy dia tena hoe arak'izay ilazantsika azy. Za tia ny Jakoba fa mba hiresaka kely mikasika momba ny Esau sy ny tsara ny Esau koa. Hozy izy Esau eto hoe ny ray dia loharanom-pitahiana. Ary fantatra ozy izy Esau fa ny olombelona tsiray avy eto ambony tany dia samy manana anjara-pitahiana avy amin'ny rainy avokoa. Noho izany aka ny anjarako amin'ny dadany. Sisika kely izy. Toy izy tamin'ny dadany. Tsisy fitahiana ho ato, tsisy sodrano ho ato ny ve any amin'ny orikaka ozy izy.
tsy ofrano ao izy izy fa tsy hoe lasany Jakoba dolo dia mijanona teo izy fa mino izy fa misy anjara ho azy tao amin'ny rainy fatakarina anankiray zay mila fantatsika ihany koa fa ohatry ny maina be zany Esau vao nahazo tsodrano Jakoba te hamono any Jakoba izy te ohatrany hoe sorena be zany izy satria zay anjara tokony ho azy no nalainy Jakoba apitaka zany hoe ohatry ny nandalo lohasa aloko ny fahafatesana zany ny fiainany fa ny zavatra nafinaritra dia zao nietsika izy fa tsy nijanona treo amin'ilay toerana hoe tsy nahazo tsodrano nisisika izy mba hahazo ny anjarany avy amin'ny rainy fantatrareo ny zavatra faran'izay tsy tia ny fahafatesana indrindra dia ianao manam-pahatakarana nietsika ao amin'ny volonté an'Andriamanitra ninninona zavatra manjo anao mety hanadino anao zao tontolo zao voailika tsy tao anatin'ny laharana tsony Esau fa tonga saina izy hoe hisisika ka ny anjarako ao amin'ny raiko aho dia matsiaro ny fanambarany Davida mpanjaka hoe eny fa na dia mandeha mamaky ny lohasa aloko ny fahafatesana za dia tsy atahotra ny loza fa ianao no amiko tsy misy fahafatesana tafatoetra zany rehefa manaiky ianao ny aino ny feo an'Andriamanitra Lazarosy aza maty farina tany am-pasana natsoiny Jesosy dia velona izy noho izany tsy hoe rehefa mandray zavatra tsy dia mahafinaritra loatra ianao ao anatin'le zavatra tianao antenaina mba hitrango ohatrany Esau dia eo anao ny ravoravo tany hoe vita ny amiko tsy mbola manankolazaina ny aminao Andriamanitra raha mangeta ety ianao ny angila tsofina iaino izay fanambarany eny am-bavany fantarany koa fa ny tombonandro iainantsika dia ilaintsika ihany koa mba hijoroantsika ao an'Andriamanitra satria ny fahavelomanao dia iankina ny fahaveloman'ny hafa averiko ny fahavelomanao eto ambony tany dia iankina ny fahaveloman'ny hafa noho izany misy fotoana ianao tsy mila mitoetra fotsiny eo amin'ilay toerana hijerevanao ny tenanao fa ny fanolora tena irin'Andriamanitra dia ny fanekena ho hijoro mba ho fantsina ahatonga ny hafa ho velona koa amin'ny alalany fisianao ataovy amenina moa e noho izany Esau nahalala fa mila mandroso izy mijery ny anjarany ao amin'ny Isaka-rainy fa tsy hoe lasany Jakoba dolo izy dia tsisy tokony ho azo tsony nisisika izy vakio tsara ny baiboly fa nisisika izy ao amin'ny Genesia tokony 7:20 rikako izy izy aiza ozy izy anjara tsodrano tokony ho tsy manana tokony ho tsony fa mba tsofo rano sady nikika izy no nitomany teto ny sainako taloha fa Esau dia ohatrany hoe olona biby ao anatin'ity 1:7 ny 1:7 ty tafateniteny foana Esau nanambara izy teto zany nieritreretiko hoe tena nandikako azy foana hatramin'izay ny 1:7 ao amin'io Genesia 7:20 ary Esau nanao folentika tamin'ny Jakoba noho ny tsodrano izay nataony rainy taminy dia hoy Esau anakapo efa antombotra ny andro isaona nikaky dia amono an'i Jakoba rahalako zany hoe teto zany izy nanana foletika sy tesitra dia ozy izy rehefa avy eo vao maty sy mikipo masony dada dia vitaiko Jakoba nefa rehefa nisaina misaina ihany le Isaka le Esau ny antony dia tsotra afaka ny vitainy Jakoba na mbola teo aza ny ray fa nanana fo izy nanaja ny ray aman-dreniny satria fantany fa fahoriana ho an'ireo ray aman-drenin'ireo ny fahafatesany Jakoba raha mbola velony ireo dia inona ny zavatra nitranga eny Rebeka reniny le zavatra niteneniny Esau hoe vonoky lahy rehefa maty dada 9:7 ary nisy nanambara tamin'ny Rebeka izany teniny Esau zanany lamatoa zany dia naniraka napakany Jakoba zanany faralahy izy ka nanao taminy hoe indro Esau rahalahinao mikasa maliny nataonao ka amono anao ary ankehitriny anaka ary rao ny teniko miangaka mandosira ho any arana dia any amin'ny labanana dahako ary mitoera any amin'ny andro vitsivitsy mandra-pahafaky ny fahatezerany rahalahinao mandra-pahafaky ny fahatezerany rahalahinao 9:7 ary mandra-pahafaky ny fahatezerany rahalahinao aminao ka ho adinony izay nataonao taminy dia aniraka akahapakanao any ataoko ahoana ny famoianareo amin'ny rahalahiny ray andro zao ny zavatra mitranga Rebeka daholo ny rôlina tao anatin'io Rebeka nahafantatra fa Jakoba nazo teny fikasana hampanompo ho ny taranaka Esau dia izy nanao sinema tao an-trano nanamboatra na ny hanina na ny conseil rehetra ahafahan'ny Jakoba mahazo an'ilay fizokiana
dia rehefa hitany fa tezitra be zao dia namboariny indray ny resaka satria fantany reo fa zanany. dia inona le fahendrena faharoa na atao anatiny Esau tezitra izy mitabataba fa mora manadiny, zany hoe tsy manao folentika izy Rebeka, fa rehefa mandeha ny fotoana ho adininy ihany ny vesatra tao anatin'ny fony tamin'izay mety hoe fahakalana ny rahalahiny. Ndao tsy kity tanina mafeo an'Andriamanitra. Tsy manana folotika zany izy mandrakizay fa mpamela heloka zay ity Esau ity. Manana fo tsara Esau izy Rebeka. Zay no nahatonga ny Rebeka niankina tamin'ny fahatsorapony Esau izy. Rehefa nandray fanapa-kevitra aloha andefany Jakoba. Eto Rebeka tsy niteny eo sao dia adino, sao dia mba hoe mandra-panadino nataony Esau, fa hoe mandra-pahafaka an'ilay izy. Ho afaka zany le fahatezerana. Midika fa rehefa mandeha ny fotoana dia ho tono ny fahatezerana Esau, zany hoe anjavona io fahatezerana io, iovany zavatra rehetra. Ny tsodrano nomena an'ilay zoky zany dia zao ny zoky tombojiosy mitantana ny aren'ny rainy, ary ny endriky ny fahalebiazana sy fanjakana sy fanapahana dia nomena ho an'le zoky avokoa. Hitanareo Jesosy no lahatokan'Andriamanitra. Nataon'Andriamanitra teo amin'i Jesosy daholo ny fananany rehetra, ny fanjakana sy ny fanapahana rehetra. Dia zay mahatonga ny Romana 2:20 milaza raha zanaka dia mpandovan'Andriamanitra sy mpiray lova amin'ny Kristy koa. Dia midika zany fa eo amin'ny lamatoa misy ny voninahitra, ny atsa ao amin'ilay fiaina tokantrano. Reo tombontsoa rehetra ireo zany nahatonga ny Esau tena hoe za zany tsy voatsodrano. Dikan'izay Jakoba zany no ikarakara an'izany satria izy nandray zany tsodrano zany avy amin'ny raiko. Nakarary aina mafy any Esau ny fisian'izany zavatra zany. Mila fantatsika tsara nefa hoe inona ny antombohan'ny tantara. Tamin'ny Esau sy Jakoba tao am-boaka dia hitantsika fa niteny Rebeka. Niteny Rebeka nilaza tamin'ny zareo ny zavatra nisy marina, ary voasoratra eo amin'ny Genesis 3:17 zany fisehoan'Andriamanitra tamin'ny Rebeka nanambara ny fahamarinana momba ny fisian'izy roa lahy tao ankibo izany ho toy ny fanoharana firenena. Ozy izy, ary hoy Jehova taminy firenena roa no ao ankibonao, ary vahoaka roa toko no hisaraka hatrao am-boaka ao, ary ny vahoaka iray toko ahery no ny ray toko ka ny zokiny anompo ny zandriny. Azonareo fipetraka ilay izy. Zavatra anankiray tokony tsy hataitra ny Esau zany, ary tsy tokony hampialina na hatezitra azy, dia tokony ho tsarony. Zay rehefa tezitra ianao zany dia tsy mandre ny akanto ny teny fikasana. Ohatran'ny rahalahin'ny Josefa ihany. Tsy nafantatra ry zareo hoe taroriana ny Abrahama nampahitana kintana ane, dia Josefa no nampahitana hoe kintana daholo izy 12, tsy tara daholo. Raha ohatra zany ka nanana révélation ry zareo ka mpamaky baiboly dia tsy mitrotrotra ao anatin'ny fotoana andraisan'ny hafa izay anjara-pitahina tokony ho azy. Esau koa ohatra zany tokony ho tonga saina izy tsy fokotany ane no omen'Andriamanitra azy, fa Andriamanitra nahita fa firenena izy tsy maharety eka ao an'Andriamanitra. Firenena izy. Ao anatina firenena misy ny fitahiana rehetra. Misy fanapahanao, misy fanjakanao, misy fahefanao. Esau zany tsy hoe nanjara lasa ohatrany hoe olona any ambany vohatra kely tsy manana afakondro ray eo tokotaniny, ohatrany hoe akondro ray ambolena eo tokotany dia very tanteraka zany ny amin'ny Esau. Tsy zay ny zavatra mitranga, fa Esau dia firenena. Manana fahefana hijoro ao anatina firenena anankiray, ho sorsa na loharanom-pirenena anankiray Esau. Tsy tokony ho tezitra izy na sorena, fa mila mijery tsara ro soa avy amin'izay voalaza ny momba azy koa Esau. Za soa rehefa tsy tonga saina tsara izy, zay no natonga azy tezitra. Fa rehefa mandeha ny fotoana dia zao ozy izy Rebeka hoe kalma fotsiny aloha, aza mikiropaka ianao fa zao ny zavatra marina. Ho tony ihany io satria rehefa andeha ny fotoana dia ho tanteraka eo amin'ny fiainany ihany izay fahatsarana rehetra no manin'Andriamanitra ho anazy. Zavatra tiako hatongavana androany dia zao. Esau raha tena jerentsika tsara amin'ny baiboly, izay tao am-pony Isaka ho anazy dia tanteraka teo amin'ny fiainany daholo. Zany hoe Jakoba fotsiny nandray an'ilay teny ampitaka, fa ilay fahamarinana rehetra niantra teo amin'ny Esau ihany izay tao am-pony Isaka.
vaovaodrony taranareo eny hoe nefa ho tantaraiko le izy ho tantaraiko aminareo le izy marina ihany a rehefa tena nandinika dia nijereko daholo mihitsy ny tantara ny bisbaly izy rehetrarehetra dia mba harao kely fa mety tsy nahazatra anareo le izy fa tsy maintsy hozaraiko aminareo le izy hoe Andriamanitra tokoa tena mpandinika ny fo dia izay tao am-pon'le mpisodrano no vitsorany zany hoe Jakoba namitaka tamin'ny hanina Jakoba namitaka tamin'ny akanjo Jakoba namitaka tamin'ny volonosy fa rehefa nitsodrano Isaaka dia ho any Esau le izy na Jakoba aza ny antefan'le izy Esau ho firenena lehibe Jakoba ho firenena lehibe fa ny teny fotsiny atin'le tsodrano ny zandriny ny zokiny anompo an'le zandry point anankiray tsara ho an'i Jakoba zay ho an'i Esau zay deuxième point ho an'i Esau tena tiako hanairana antsika ho azavaiko le izy amin'ny antsipriany rehefa avy eo fa raha amin'izao vanim-potoana iainantsika izao na tamin'ny andron'i Jesosy nitsodrano faran'izay tsara indrindra dia izay azon'i Esau fa tsy izay azon'i Jakoba satria nidingan'ny fahalebiazana dia raisinao amin'ny fanompona izay te ho lehibe aminareo dia ho koa mpanompon'izy rehetra tsy marety eka ao n'Andriamanitra izay no mahatonga antsika tsy tokony ho taitra eo ampandraisana zavatra avy amin'Andriamanitra rehefa miteny zany Andriamanitra ka mitsodrano aza raisina amin'ny fotaitaitra hoe iza koa ny anompo an'lana iza koa ny anana hitanareo fangidina ny anaran'izany fa mivoa amin'ny fahalebiazana dia raisina ho anaty fanompona Jesosy mihitsy ny teny an'izany ntaony hoe jerentsika kely ny tenyny dada malala Jesosy Kristy Matthieu 20 amen 9:5 ka hatreny 9:7 fa Jesosy niantso azy akeo aminy ka nanao hoe fantatrareo fa ny andrinan'ny jentilisa mampanompo azy tokoa ary lehibe no manapaka azy fantatra fa tsy mba toy izany aminareo fa izay teo lehibe aminareo dia ho mpanompo anareo ary izay teo ambony aminareo indrindra aminareo dia ho mpanomponareo zany hoe ny fahamboniana dia nasehon'i Jesosy amin'ny endriky ny fanompona noho izany raha izao zany no vanim-potoana nanehoana tsodrano farany tsara indrindra dia le tsodrano faran'izay mendrika indrindra ny voarainy Isaaka Esau ny amin'ny hoe ho mpanompo ny rahalany zany hoe ho lehibe no ny rahalaniko jereo le Jesosy Kristy izay tokany rainy tonga nanompo izy kanefa nazo ny toerana faran'izay tsara indrindra eo ankavanany ray ao amin'ny tontolo ao an-danitra eo ankavanany ray any an-danitra any amin'ny avo izy ny baiboly mandrakizay ary tiako fantatsika tsara fa Andriamanitra dia tsara ary marina izy tsy azontsika terena sy amboamboarina amin'ny tsy fahamarinana izany anaiky izy ny amin'izay zavatra hitany fa tsy mety tsika zany tsy afaka mody mamboamboatra hoe tapenana fanompona be ny faratsipo hoe ianao zany ny ao anatin'ny fony Isaka zany Esau nefa Jakoba nandray an'le izy tamin'ny fotoana nahenony Isaka le izy taitra Isaka hoe efa votsitra tany amin'ny Jakoba le tsy azo samborona tsony fa Andriamanitra tsy namela an'le tao am-pony Isaka tsy ho tanteraka teo amin'ny fiainan'ny Esau zay no mahatonga antsika rehefa miaraka amin'Andriamanitra dia mila mitandrina tsara tsika mba hifanaraka amin'ny fandresen-dahatra ao am-pontsika ny zavatra mpanaovin'Andriamanitra antsika ny fanompona tsy fisehoana ivelany fandraisana teny fikasana mahafinaritra ho tahiny ianao ho ambiny ianao nefa ianao ratsy toetra be misy tsy maintsy mifanaraka ny zavatra misy ao anaty sy ny zavatra lazay mivavatsika ny zavatra iainantsika satria raha mifandiso ireo dia izay ao anatinao ihany no ataon'Andriamanitra ny ao anatinao zany dia miteny lavitra noho ny zavatra lazainao zay no mahatonga ny sekolo ny fiombonana amin'Andriamanitra mahafinaritra satria mamboatra ny ao anatinao hifanaraka amin'izay zavatra andrasan'Andriamanitra aminao taontsika hiditra lalindalina kokoa dia ho hitanareo fa marina zany rehefa hitany Isaka fa namitaka azy Jakoba dia niverina fanondroana izy nitsodrano azy raha isika ny baiboly ao amin'ny Genesis 2:20 ka hatramin'ny 7 amin'ny anaran'i Jesosy ary Isaka napakany Jakoba ka nitsodrano azy
ary namepetra azy hoe aza makavady avy amin'ny zanakavaviny kananita ianao. Miangaka makanesany Mesopotami any amin'ny trano Betuela raha indreninao dia makavady any avy amin'ny zanakavaviny Labana da andreninao. Ary Andriamanitra tsy to anie hitanao ka marifaranao sy ampitombo anao mba ho tonga firenena maro ianao. Ary omeny ianao anie ny fitahinany Abrahama dia ho tonga dia ho anao sy ny taranakao koa mba handovanao ny tany fivahiny ananao izay efa nomen'Andriamanitra any Abrahama. Jereo tsara, niverina izy dia nitsofony rano indray mandeha amin'izay Jakoba. Fanekena arataranaka le izy fa tsy mitovy amin'le teo aloha hoe ina moa le tsodrano teo aloha e. Da aloha jerentsika hoe inona le tsodrano teo aloha. Ao amin'ny Genesis 7:20 a. Alleluia. Mihaino fenareo hoe ina le tsodrano tao jerentsika kely. Vita le hoe zany esao zanakao sy ny sisa ny sisa ary tsy nahafantatra azy izy sady volona tahaka ny dia ary izy tamin'ny ino tokoa moa ny esao zanako 5:20 dia izy zao no izy ary kosa Isaka ary soetany loko ary zato hazany zanako hinanako azy dia nihinana izy dia 5:20 ary Isaka rainy taminy mba manatona kely ka manoroa anaka dia nanantony izy ka nanoroka azy ary Isaka nandreny fofony fitafiny dia nitsodrano azy fitaka zany lasa fofony esao ny eniny satria ny akanjony esao netiny teo dia nifofoniny teo dia vita fitaka dôly 5:20 eo amin'izay dia ozy izy ny fofony zanako dia tahaka amin'ny fofony sa izay nitahiany Jehovah. Fofony esao io fa tsy fofony Jakoba. Atsemboan'olona kosandohanao fofoka atsemboanana io e miraikitra amin'ny akanjo dia notsara izy 5:20 ary hanomezan'Andriamanitra anao anie ny andony lanitra sy ny tsirony tany ary vary sy ranom-boaloboka betsaka 5:20 io le tsodrano hanompo anao anie ny firenena maro ary akohaka eo anatrenao ny firenena samihafa ho tompony rahalahinao anie ianao ary aoka akohaka eo anatrenao ny zanaky ny reninao ho voaozina anie izay rehetra manozona anao ary ho asoavina anie izay manisy soanao. Io le tsodrano. Inona ny zavatra nitrangy? Mila atsika tsara fa tamin'ny fotoana nitsofany Isaka rano any Jakoba voalohany Esau ny tao ambony nitsofony rano. Ao amin'ny tontolo ara-panahy zany mahalala fa Jakoba io fa tsy Esau. Ny masony Isaka azo tapenana satria jamby izy fa ny mason'Andriamanitra mahita fa namitaka Jakoba. Ny antony le tsodrano ny andro fotoana hijerevana irika amarina ny fomba fiasan'le izy eo amin'ny fiainany Jakoba. Ny antony le tsodrano Andriamanitra zany tena tsy azo vazivaziana sy amboamboarina zany anaovana mikimaky zany. Alora ka endry satria na tena hoe efa vita aza ny tsodrano nazahoany Jakoba n'le fisokiana dia Andriamanitra tsy nanoana ny Jakoba mihitsy tao amarina le ny antony le izy ny antony. Jereo fa reo tsodrano rehetra nitsofany Isaka rano any Jakoba tamin'ny teo amin'ny toerana Esau dia tsy nisy niraikitra tsara tamin'ny avokoa. Vakio tsara amin'ny Baiboly. Tena nijaly Jakoba. Niala tao izy lasa nandevozona 4 taona tany amin'ny tanàna nisy ny anadandreny atao hoe Labana. Labana koa moa tsy olona hoe manompo an'Andriamanitra fa mpanompo sampy. Dia zavatra nitranga manompo vola be ty Labana ty. Rehefa hitany hoe olona mavitrika sy ompan'Andriamanitra Jakoba dia mifitahany mampalahelo zao ny zavatra nitranga. Rahely ny tetehany fa le any narosony. Tongo Lea dia ozy izy rehefa avy eo tsy fomba atao aminay mandeha aloha ny zandriny. Zokiny 7 taona aloha ranga voasazy eo. Dia mahavariana Jakoba tsy tezitra fa saron'le ody tao dia mangina nititra indray koa zany ny fahampitony 7 taona indray Rahely. Dia ozy izy ny Baiboly impolo no vaina ny karamany zany hoe naidina nefa rana tady sisy tsony.
ny antony hitako le izy rehefa niteny Jakoba zany mba niresaka tamin'izy roa mirahavavy hoe zao ny nataony dadanareo anahy. Hitako anatin'ny baiboly hoe zany hoe tsisy fifaliana avy amin'le tsodrano voarainy tao an-trano mihitsy ny endriky ny fiainany tany amin'ny Labana fa nandevozina problema tamina resaka hoe fiarina voafitaka izy. 7 taona ny voatazona fotsiny tao izy. Faharoa zay zavatra rehetra azony dia ho an'ny Labana daholo. Fahatelo izy tao tazana problema koa amina ra-pitiavana. Tsy zay tena olona tiany tonga dia nomena azy fa mbola olona tsy tao anatin'ny sainy mihitsy ny niara-nandro taminy. Zany hoe tena problema fa tsy tena arak'izay nieritreretana azy ny zavatra nitranga teo amin'ny fiainan'ny Jakoba. Fa ny zavatra nahavariana dia zao, rehefa teraka Josefa vao tonga sainy Jakoba hoe andao hiala ato. Zany hoe misy ifandraisany tamin'ny fahatongavan'i Josefa, teraka Josefa. Reo zanany rehetrarehetra ireo zany tao foana. Tao daholo zany ry Joda sy rehetrarehetra efa tao niaraka tao daholo. Tsy zay tonga dia tiany zany no vadiny. Olana ra-pihetsepo zany. Sentiment, problème zany. Ao amin'ny Genesis ko araka amin'ny 30 andininy fafito ka hatramin'ny andininy fahasivy. Ny andininy fahaenina dao jerentsika Genesis toko faraka amin'ny 30 manomboka amin'ny andininy fafito ka hatramin'ny andininy fahasivy, atoko amin'ny andininy fahaenina. Ary fantatrareo fa tamin'ny heriko rehetra no nanompoky ny rainareo, fa ny rainareo efa namitaka ka efa nanova ny karamako impolo, nefa tsy navelan'Andriamanitra tonga loza tamiko izy. Raha nilaza hoe izy ny mara rehetra ho karamanao dia niteraka mara ny ondry manosy rehetra. Ary raha nilaza indray izy hoe ny sadika rehetra no karamanao dia niteraka sadika dao ny ondry manosy rehetra. Zany hoe impiriniova zany mara sadika. Fa zay any Jakoba nitombo daholo fotsiny. Zany hoe le tanan'Andriamanitra zany teo amin'ny fiainan'ny Jakoba fa tsy tany amin'le tsodrano no nisehon'Andriamanitra teo amin'ny fiainan'ny Jakoba. Satria nohon' Isahaka angana zay na matsilo saina be n'Isahaka. Rehefa voarainy le tsodrano voalohany dia fantatra Isahaka hoe tsy tsodrano vokatry ny fonoan'i Jakoba no nomeny, dia tsy maintsy namerina tsodrano fanindroany Isahaka mba hahafahan'i Jakoba hisitraka ny tanan'Andriamanitra amin'izay. Dia le tsodrano faharoa na tonga azy na namitaka azy Labana dia tsy maty antoka Jakoba. Nahavariana rehefa teraka Josefa dia teo Jakoba nitaitra hiala amin'izay tao amin'ny Labana. Nanan-karembe Jakoba rehefa nandeha niala tao, saingy tsy nifanandrify tamin'ilay tsodrano voarainy satria izy tsy voatsodrano hoe raha mivakitsika tsara hoe ho mpiompy faran'izay goavany ianao, fa ho mpamboly satria valy sy ranom-boaloboka no anatin'le tsodrano nomena zay tokony ho an'ny Esau fa ny sandohany. Talohany naterahany Jakoba zany dia ndevony Labana tao izy. Ary hitantsika tsara fa tsy hoe lasa napaka tao amin'ny taniny Labana zany izy. Nefa voalaza teo na iza toerana lenao dia ho tapahanao. Tao izy zany tsy nanapaka zany. Zavatra mitranga nefa dia zao, tany amin'izay nisy azy tany Esau dia tsy diso fitahiana mihitsy izy. Satria niaina tamin'ny fahamarina izy tamin'le tsodrano faharoa izay voarainy. Ary le tao am-pony Esau zany na tsy nofitsorany ho an'ny tao am-pony Isaka na tsy nofitsorany ho an'ny Esau azy dia niasa ho azy tao fotsiny zany le tsodrano zay tokony ho anazy, satria arak'le fandresendahatra tao am-pony Isaka no nandraisany an'izany na tsy présent teo izy. Mena tsara venareo? Satria tao anaty fankatoavana ny ray ny nandehanany nandeha niasa. Tiako azosika aloha fa ny fitahiana ho an'i Jakoba tsy ilay tsodrano Isaka tamin'ny voarainy voalohany iny, fa Josefa le fitahiny Jakoba. Mivoaka tao amin'ny Jakoba amin'izay le hery. Ozy izy hoe misy hery anie atao anatiko e. Io hery atao anatiko io izy no mahatonga anahy tsy azonao fitahany zany mihitsy maintsy any Labana. Satria raha ianao miteny hoe mara dia ataony mara fotsiny. Le hery atao anatiko mamadika ny zavatra rehetra ho mara indray be dia be. Sada indray ny tianao dia ataon'Andriamanitra zay sada daholo indray ny eo. No zany za tsy ho faty antoko mihitsy fa zay lazainao eo misy hery atao anatiko. Zay ny voalaza hoe misy hery atao anatiko izy. Fa zao teraka le hery. Izy io hery io Josefa le hery. Fa ahoana mahatonga milaza hoe Josefa? Le Genesis koa 20 vakitsika teo.
ny andiny voalohany ka hatramin'ny andiny faefatra dia milaza ary isaka napaka ny Jakoba ka nitsodrano azy ary namepetra azy aza makavady any amin'ny zanaka vaviny Kananita ianao miaingaka makanesany Mesopotami any antranony Betoela raha indreninao dia makavady any avy amin'ny zanaka vaviny Labana nadandreninao ary Andriamanitra tsy to ane hitanao ka hamaro faranao sy hampitombo anao mba ho tonga firenena maro ianao ary omeny anao any ny fitahina ny Abrahama dia ho anao sy ny taranaka ao koa mba handovanao ny tany fivahiniananao izay efa nomeny Andriamanitra ny Abrahama. Jereo ilay zavatra nitranga. Rehefa nitsodranao Jakoba Isaka dia mahavariana fa rehefa tonga teo amin'ny Labany Jakoba dia andevo fa tsy mpanapaka izany izy tao. Tsy nahazo ny firenen'ny Labany izany izy. Fa rehefa tonga Josefa vao tanteraka ny tsodrano rehetra tamin'ny Josefa mbola tsy teraka dia andevo Jakoba fa rehefa teraka Josefa vao tonga saina izy hoe hiala avy tao amin'ny Labana amin'izay andeha hivoaka. Voagejany fanaratsy izany mahitako amin'ny Jakoba tao an-tranon'ny Labana satria toerana feno odikoto ao an-tranony. Ary mbola tsy tonga Josefa zany dia sainy hoe nijanona tao foana Jakoba na inona ntranga zany dia tao foana izy fa vao tonga Josefa dia mahagaga fa tonga sainy Jakoba hiala tao amin'ny Labana amin'izay. Hitanareo ny 5:20 kina 5:20 amin'ny Genesis 7:20 ny zavatra nitranga dia tsotra zao ny zavatra niseho 5:20 ka hatramin'ny 5:20 ary anomezan'Andriamanitra anao any ny andony lanitra sy ny tsirony tany ary ny vary sy ny ranom-boaloboka betsaka io le tsodrano anompo anao any ny firenena maro ary ekoaka eo anatrenao ny firenena samihafa ho tompony rahalahinao any ianao ary aoka ekoaka eo anatrenao ny zanaky ny reninao ho voahozona ane izay rehetra manozona anao ary ho asoavina ane izay manisy soanao. Io le tsodrano ny zavatra nisy io tsodrano azony Jakoba io jereo fa mpiompy izy fa tsy mpamboly zany dikan'izay tsy marina taminy zany io teny io ranom-boaloboka sy anina no tokony hitahinana azy fa tsy indray manosy ny Labana ary. Genesis 7:30 jereo ny zavatra mitranga ny 9:7 inona ny zavatra misy eo ary Jakoba nandeha teo anoloan'izy rehetra ka niankohaka impito tamin'ny tany mba raha-patonga ny teo akaiky ny rahalahiny dikan'izay le fiankofa nahazo Esau ihany avy any amin'ny Jakoba nefa nitsodrano eto ny rahalahinao ane ny ankohaka aminao. Hitanareo izay tao am-pony Isaka nitsofa ny rano an Jakoba tsy marina taminy fa voarainy Isaka Esau ihany le fiankofana teny an-dalam-pitsenana tsy maharedeka ao an'Andriamanitra. Zay no mahatonga antsika tsy tokony alina teny fikasana ho an'ny hafa zany. Manohana ianao mba hahatonga ny hafa ho tonga eo amin'izay anjara voatendriny. Zay natao an'i Esau tao am-pony Isaka dia azo ny Esau ihany fa rehefa tonga Josefa vao marina tamin'ny Israely amin'izay marina tamin'ny Jakoba amin'izay le tsodrano avy amin'ny taranany. Jereo fa nitobaka ny ranom-boaloboka sy vary tany Egypta rehefa tao Josefa ary tonga ny rahalahiny amin'izay ny ankohaka taminy. Zany hoe izay tsy marina teo amin'ny Jakoba natao teo amin'ny taranany fa zao tsy maintsy nanefy Jakoba no le fitaka mba tonga azy ekohaka teo amin'ny rahalahy satria tsodrano tsy tandrify azy no niraisiny ny tany am-pony Isaka Esau fa tsy izy ka nampitaka azy nandraisany an'izany tsy maintsy manefy izy. Jereo ny Genesis 7:30 ny andininy halleluja. Genesis 7:30 jereo ny andininy fafito dia dingantsika amin'ny andininy fahasivy. Indro na miamboara tany an-tsasy sika izy io Josefa io ary indro niary ny any amboarako sady nijoro ary indreo ny lahatra manodidina kosa ny amboarandreo ka ny ankohaka teo anatren'ny amboarako. Ary ondra lany taminy moa anjaka aminay tokoa va ianao na hanapaka anay tokoa va ianao ary zany nofony sy tenin'izany dia vao maika nankahalany azy. Ary nanofondray izy ka nilazainy tamin'ny rahalany dia izy indro nanofondray indreo ny masoandro sy ny volona ary nikitany 120 ny ankohaka teo anatrehako dia vao maika zany tantara mitoy rehefa ankahalana. Genesis 2:7 zay tsika ndray ny zavatra nisy amin'ny Genesis 2:7 Genesis 2:7 ny andininy fahaenina hozy izy ary Josefa no mpanapaka ny tany sady izy ny mpivaribary amin'ny tompo-tany rehetra ary tonga ny rahalahin'i Josefa ka ny ankohaka tamin'ny tany teo anatrehany. Hitantsika amin'izay zany fa teto voatanteraka le tsodrano nomeny Isaka ny Jakoba tsy marina taminy fa marina tamin'ny taranany. 9:20 zavatra nisy ihany koa dia mbola ohatr'izay ihany reo tsy nahalala anazy fa ny ankohaka amin'ny anaran'i Jesosy ary natainginy tamin'ny boriky ny vary dia lasa nandezy ary rehefa nisokafa ny vary dia teo zany nisy an'le hoe ny ankohaka indray ry zareo fanondroany zany hoe lasa nisy tahotra tao anatin'ireo rahalahin'ireo dia lasa
ny kohaka ho azy teo anatreny Josefy reo no ny faneren'Andriamanitra atateraka ny teniny izay tsy tateraka teo amin'ny Jakoba fa nisitrahany Josefa tamin'ny fankatoavana fotsiny tsotrao te zao ny zavatra nahavariana. Eny hoe amin'izay Josefa talohany nandraisany anjara fiakofana tamin'ny rahalahiny dia ny kohaka niaraka tamin'ny rainy nanaja ilay teny fikasana nangalariny Jakoba fa tokony ho an'ny Esau. Eny ola izy ny kohaka tao koa Josefa ndaony jereo ny Genesis 3:13 vetivety. Ny Genesis 3:13 ny 9:1 sy ny 9:7. Dia nanantony ny ankizy vaviny sy ny zanany ka ny kohaka. Dia nanantona koa Lea sy ny zanany ka ny kohaka. Ary farany dia nanantona koa Josefa sy Raely ka ny kohaka. Dia ozy izy Esau inona moa ny hevitro tokony rehetra mifanena tamiko ireny ary izy mba ahitako fiteo masony tompoko lahy. Nanao tompoko any Esau Jakoba. Nefa ilay teny tsodrano azo ny Esau fa nangalary Jakoba dia hoe ho tompony rahalanao anenao. Le zoko no anompony zandriny. Fa teto tsy mbadika ny zavatra rehetra zay tao am-pony Isaka ihany ny tanteran'Andriamanitra na zavatra hafa aza naloko ny vavany ka namitaka azy Jakoba. Andriamanitra tsy mba tsy marina zany. Rehefa hitan'ny Jakoba fa ho avy Esau dia feno tahotra ny fony. Na dia efa niona tamin'Andriamanitra azy izy taorina nionany tamin'Andriamanitra sy nitola tamin'Andriamanitra. Na dia efa nandray teny avy amin'ny Rebeka reniny koa aza hoe aza matahotra rehefa hiveriny ianao fa efa adiny fantatry ny reniny zany hoe Esau tsy manao an'izany. Sura zany fa tsy hanao an'izany mihitsy Esau fa izy natahotra. Tsy te hahita sabatra izy, tsy te hahita loza dia zao fitahany iray Esau. Eritreretiny ohatrany hoe tamin'ilay mbola andro ny hoe nona dia nomena voanemby iny. Dia azo fisikina ty izy rehefa avy eo meko fandehany iray aloha mba tsy hamonana menakavy. Fozy izy Esau amin'izay nijery anazy. Hoentiny ianao fa za efa voata. Hitanareo izay mipetraka ilay izy. Zany hoe taty aoriana zany niova Esau. Fatany ny erreur tany aloha dia niova fo izy. Dia tao anatin'ilay fiovam-pony tsy motivation na vola sakafo tsony na maika azy. Fa efa niaina izy tao anatin'ilay fitahinany tsofany Isaka rano azy na Jakoba aza no santoka nandray azy. Jereo fa izy Jakoba ny ankohaka voalohany nanao ny Esau hoe tompoko lahy. Mandeha mihitsy ny antony rehetra rantitra ianao ry Esau. Vakio nalefa ny aloha mihitsy dia nakarak'izay filaharany. Mandaony mba hojerentsika ny andiny voalohany andao mba vakitsika kely dia mba hitanao ilay fandehan'ny tantara. Jakoba dia nanompon'ny masony ka natazana fa indro tamin'ny Esau mitondra 700 lahy. Dia nizarazarainy ny zaza ho amin'ny Lea sy Raely ary ho amin'ny ankizy vavy roa. Ary nataony loha lalana ny ankizy vavy roa sy ny zanany. Zany hoe ny zanak'i Jakoba tamin'ilay mpanampy roa. Ary Lea sy ny zanany nanarakaraka. Nalefany koa zany Lea teo amin'ny rang faharoa. Dia farany le tindrindry Raely sy Josefa ny vody lalana. Zany hoe raha maty aloha zany le mpanompo sy ny zanany dia maty voalohany. Dia maty faharoa indray Raely vao any amin'ny Josefa no kitihana satria sarobity taminy ireo. Ireo zany le zanaka tao anatin'ny fony. Dia ina ny zavatra mitranga. Ary Jakoba nandeha teo alohan'izy rehetra ka ny ankohaka impito tamin'ny tany mandra-patongany teo kaiky ny rahalahiny. Dia niazakazaka itsehana azy Esau. Jerenareo ne Esau zany ka efa fri. Na tsy ny ankohaka ary zany izy efa nalahelo zay Jakoba rahalahiko nalahelo anazy. Dia nitsambiky ary nisakambona ny tendany dia namina sy nanoroka azy ary samy mitomany izy roa lahy. Zany hoe fakalahelo eny zany izy roa lahy. Atareo ngamba le fipetraka ilay izy. Ary Esau nanompony masony ka nahita ny zaza mambehivavy. Dia ozy izy iza moa reto miaraka aminao reto aro Jakoba. Kosa Jakoba ny zaza izay nomen'Andriamanitra ny mpanomponao. Jereo ny famarina le tsodrano amin'ny Genesis 7:20 ny raisiny ao am-pony Isaka fa io zao ny fa miteny mpanompo izy noho ny fahasoavana. Dia nanantona ny ankizy vavy sy ny zazany ka ny ankohaka. Dia nanantona koa Lea sy ny zanany ka ny ankohaka. Ary farany dia nanantona koa Josefa sy Raely ka ny ankohaka. Ary Esau inona no hevitra ireny antokony rehetra ny fanina tamiko ireny. Ary izy mba ahitako fiteo masony tompoko lahy. Ary dia hoy Esau manambe ihany rahalahiko oka ihany anao ny anao. Ary Jakoba trarantitra aza marofy ianao ry Esau.
aizan'izany raha mba mahita fiteo io masonao a dia raiso amin'ny tanako ny zavatra napahana teriko fa efa nahita ny tavanao tahaka ny nahita ny tavan'Andriamanitra ary efa sitraka ao le tsodrano le izy taranitra ianao raiso reny sotrako hoe zay nampanaterinao anao fa efa nanisy soa Andriamanitra ka manambe dia nanery azy izy ka dia niraisiny ihany ny zavatra zany hoe zay nomena zany tsy niraisina be hoe wow nahita fity hafa hoe raisina quand même meno avy anareo dia jereo tamin'izany zany nefa hita hoe ny famatsianan'Israely no natao tany ariana indrindra Josefa nalefa daholo ny taloha ohatrany hoe dia zao taty aoriana rehefa nahiliky Josefa amin'izay tonga tany Egypta dia zay tsy foy ny Jakoba mihitsiny tsy fiainana ho ala izy lasa ny endrikendrena hoe lanon biby toy ny nafofa maty nefa nalefa tany amin'ny tany zay tsy azy mba isy nandratan'Andriamanitra azy tandido Jesosy Kristy matika velona indray teo amin'ny toerantsika amonjy ny taranak'olombelona rehetra izay mino ny anarany dia saina marina ny zavatra nolazain'i Rebeka momba ny Esau na dia misy ady aza dia zao fantany fa ady ho foana tena zoky Esau manana fo mahay mamela ny zandriny point tsara tokony ho fantatsika izany Jakoba nandany fotoana ny hodidina kanefa lasa nitsoka tarina nakatsy nandeha fitarenana tany satria vota amin'ny sainy vokatry ny fangalarany fizokiana vota amin'ny sainy nefa le olona ansirana io ka malahelo anazy tsy fantatra hoe ianao ve mety mandalo labana ratsy fanahy am'izao na fanenjena sy fanoerana na zavatra maro samihafa mety mampahory ianao dia ohatra ny mafy be mifonao matahotra zany ianao hoe so dia ho arian'Andriamanitra na ho afoiny fa tiako ho fantatrao fa manana raha lazoky be fity ianao miverena fotsiny aminy fa aza miodikodina mandany fotoana any ambadika any manana anankiray ity tsy manadino anao ianao sady izy ny zoky be tsika Jesosy avy any Nazareta halleloja fiverenana amin'Andriamanitra aza mandany fotoana mihodina any an-tranony labana any aza mandany fotoana any amin'izay toerana eritreretina hoe antsirana ny tavan'Andriamanitra marina fa tsy tia ota izy fa mafoizany fahotanao dia miverena amin'ny vavonina izy anangananao indray tahaka ilay zanaka adala miverina ny tsena any Esau any Jakoba aina namitaka azy aza tiany foana rehefa afaka mifony ary Rebeka efa nahalala fa herinandro ihany mifetra dia mela heloko io fa ry zareo tsy nahalala dia nampitsoakany Labana nampitsoakany Jakoba ho any an-tranony Labana niodikodina nandevozina fijaliana tany hitanareo mahatonga ny fijalianao mihitatra ny amafy mifonao tsy miverina fa zay tretiny hoe Andriamanitra nafoenao na ratsy aza ny zavatra nataonao afoy izy mifaratsiny mitodihany amin'Andriamanitra fa amin'ny fotoana hiverenanao amiananao izy andrayanao izy ary ampitsoranao izy ho aveny amin'ny lalina andao moa reto mba hitia tanina mafy be ho an'i Jesosy maro amintsika eny miodikodina ao ambanina teny fikasana diso toerany eritreretinao fa ambinina ianao nampanota azy Jakoba mila mifampitobola amin'Andriamanitra kely ianao dia mila resiny aloha voatsangany sy hovay no tonga Israely fa orinany ma-Israely any Israely amin'izay ho fanina koa ny sabatra Esau fa tsy azony atao ny mampiasa azy satria ny olona tokony hovonoany Jakoba nangalatra ny anarany fa tsy Israely tsisy idirany ano any ariva te hanovanao Andriamanitra hanovanao olom-ba hovao izy tiatsika mihoatra lavitra noho izay zavatra etra nataontsika izy atiako ho fantatrao fa ho avy ny fotoana hitsenantsika eny amin'ny raha ho any lanitra izy efa ho tsara ny fiakofanao impito Jakoba ny akohaka tandidin'ny Kristy ny fiverenany Esau ary aiza ny onana tsy tany an-trano fa teny an-dalana samy mandeha tany amin'ny lalany dia teny an-dalana ny onatra zareo ohatra Jesosy koa tsika rehefa mireto tsy tonga dia ny an-tranon'Andriamanitra fa mbola eny amin'ny raha ho any lanitra aloha ny hitsena azy koa atao amin'ity hafa mafy moa an'Andriamanitra fotoana hiverenany eo le rendez-vous pionana ampidirana ianao amin'ny lampanyrainao mandrakizay tianao Jesosy efa ho tsara ny fiakofana mba ho pura
aza vela izy zavatra atonga amin'ny fiakofanao na antony atonga anao tena hopiakohaka be amin'Andriamanitra fa apetrao fotsiny tsotra zao hoe mpanomponao Andriamanitra saika tsy nisy raha tsy teo ianao ny marina ianao mihitsy ny fiainako ianao ny rehetra amiko ianao ny ilaiko tsy fanasitranana ny ilaiko tsy arena be ny ilaiko tsy vola ny ilaiko tsy ny mampiadana eto ambonin'ny tany ny ilaiko fa mila tsapaka ato anatin'ny foko mihitsy ny hoe ianao ny ilaiko mba ho vita fihavanana aminao satria fantatro fa no aviko ray manontolo dia ambony lavitra no ny zavatra rehetra ilaiko amin'izay zavatra mandalo eto ambany masoandro fantatro fa fantatrao ihany ny fisiny zany atao-poko fa mbola mihoatra lavitra noho izany ny fijoroako anao ananako fahatsapana ato anatiko fa tiako ianao ny orena tsara amen ny hevitra koa fa mbola esao taloha ihany saingy tsy fantany fa efa niova izao mba fantatrao niova Andriamanitra tsy tahaka n'le taloha tonga dia mandringa anao anaty fahotana fa lasa miseho amin'ny endriky ny famindrapo tamin'ny alalan'ny zanany malalana izy ka raha manana an' Jesosy ianao sy nandray azy dia misitraka ny fahasoavan'Andriamanitra sy ny famindrapony ampijoro anao amin'ny programa indray satria tiany ianao mba fantatrao ve ny ainy natolony ho amin'ny toeranao dikan'izay sarobidy loatra aminy ianao ka tsy ringaringa ny fahatany amin'izao zany fa aza mangatakandro ela iafinao ialoko ambadiky ny famindrapony izay mbola mampijoro anao manapa-hevitra ny androso kokoa mba hifamiana aminy amin'ny fotoana hitsenany ianao ny tanjontsika tsy ny ho tavely ety fa ny ona aminy ao amin'ny tontolo mandrakizay manaiko atsangany ka ho fianono ny famindrapo ary isitraka ny fahatsarany ao amin'ny tontolony fahalebiazany Esau na eliky ny rainy tao anatin'ny tsodrano Esau ohatrana tsy ary tena hoe voeliky ny reniny niala tao amin'ny ankonany fa nahita fity kosa teo masin'Andriamanitra ny antony hitan'Andriamanitra ihany no marina na tiany ary Jakoba aza miantehitra fotsiny za tiany Jesosy ny fitiavan'Andriamanitra anao sy ny fitiavan'Andriamanitra fahamarinana tsy mitovy raha tianao izy dia mijerinao masom-pitiavam-pamindrapony fa mbola tsy adininy ny fitiavany fahamarinany mihoatra lavitra noho ny fitiavany ianao satria ny teniny dia fahamarinana natao iaintsika amin'ny tenim-pahamarinana aza manamary tena ao anaty fahotany zany ohatran'ny Jakoba nandehandeha ny riry izy nitondra ny tsodran'ny Esau conscience tranquille fa zao tsy niadana tany amin'izay toerana nisy azy fosy izy Andriamanitra tsisy fiadanana ho an'ny ratsy fanahy hay zany ny anaran'ny Jakoba ity zany ratsy fanahy na nahita lanitra ny sokatra sy midina ary tsy azo afenina fa nandevozina tany amin'ny Labany izy narary ny fony tao tsy nahita filaminana izy satria tsy tao amin'ny sitrapon'Andriamanitra izy ny filaminanao anao miverenao amin'ny sitrapon'Andriamanitra fiadananao anao fatary le teny dia iaino le fanambarana aza mody fanina zany hoe mahazo teny fikasana amin'ny rehetra be zaony aigle royal fantoem-poko vorondolo ova io fomba faonao io zavatra miandry atsika dia zao Andriamanitra mijery atsika miaina miaraka amintsika ary mijoro mahita atsika mihevitra atsika fa zanantsika tian'Andriamanitra mihoatra no izay hitahinanao amin'ny lafi-penanao rehetra ny fanekenao hijoro amin'ny fahamasinana amin'ny fahamarinana ho voninahitry ny anarany ty afa mafy tsara hoan'Andriamanitra mafantatrano amin'izay fa Andriamanitra tsy azontsika lalovina mila miaintsika araka ny sitrapony moa velo Jesosy Andriamanitra mihevitra atsika teniny ety ambonin'ny tany fa tonga dia voavita zay tahorin'izay amin'izay efa antitra Jakoba efa lehibe vao nanomboka nahita an'izany atao hoe fitsarany zany amin'izay izy hita ny teny amin'ny Josefa ny fatanterahany teny fikasana nalaina izy nahita ny tena zay vao mbola nahita fitsarana fa ny fiainan'ny Jakoba mandra-paantitra raha taloloha zany izy ny efa niova tsy kopaka be hoe efa kopakely zany koa ny atodinakangany efa manaotro zao mitolona amin'Andriamanitra reraka vo hoe tafajoro fa deniny androany ovay ny fandihy ovay ny famindry mbola tsy tarana mandre an'izany ianao fa misokatra ho anao ny famindrapony sy ny fahasoavany vonina izy ny andray anao verena eo amin'ny programany verena eo amin'ny sitrapony maiky ny anagananao izy
halleloia tsika afaka niafina anao zavatra tsy mety be deaibe iafina pasteur Rodolphe raha vovatany zao zany atao fanoarany ambony altara ny fanoarako ity ambony altara mampatahotra anao fa mifimbonanao n'Andriamanitra tsy rarahinao afaka tsika manao zay mampety antsika amin'izay tsisy olona maraka anao any zany fa Jesosy mahita anao ary efa mijery anao masony dia hoy izy rehefa avy eo wow aiva izy moloatra sao ianao re manao aleloia be any ambadika ianao tsy amenina mihitsy le miafina tsisy mahita iny misy maso mijery anao dia eo Andriamanitra ny amaly fitianao ozy izy tsy any amin'ny tsy ancien tsy testamenta taloha le hoe amaly ny olona araka ny asany fa testamenta vaovao ny asa eto ambony tany ny amalian'Andriamanitra anao ary ny qualité an'le asa toe-po inona hoe toe-po ampiatrana le izy tian'Andriamanitra ho hita le izy nandray zan'Andriamanitra toetra ianao fa rehefa hitan'Andriamanitra hoe miovy ianao dia manana toerana sy zavatra tsara lavitra ho manana ho anao Andriamanitra mifanaraka amin'ilay toe-ponao Andriamanitra zany tsy mampiasa anao amin'ny fahavitrianao fa Andriamanitra manandratra anao amin'ny toe-ponao fa na tiany ary Jakoba tiany Jakoba izy mihitsy ny teny Jakoba tiako Esau alako fa le Jakoba tiako tsy niadana mandrakantitra tsy sitraka ninninina satria nahoana ny aina tao anatin'ny fitaka lava loatra mandra-pahatonga azy ny akoka teo amin'ny Esau zany hoe le tsodrano tary lasa ny Esau daholo ihany fa zao nanangana taranak'Andriamanitra avy amin'ny Israely satria izay toe-po mametraka ny lanjan'ny ara-panao ambony tao amin'izay na diso aza amin'ny pratikany sarobidi tamin'Andriamanitra izay teo izy Andriamanitra hoe avy amin'ny taranakao ihany ny tahina ny firenena rehetra amboniny tany dia jereo reo olona rehetrarehetra reo reo stara rehetrarehetra reo samy adaladala daoly jereo ro joda jereo daoly ny nataondry zareo hoe raha mamaky ny baiboly ianao Andriamanitra tsy mifidy olona tanteraka izany ary tiako milaza aminareo fa ny olona tonga voalohany tany paradisa tsy ny apôstôly Petera jiolahy teo kavanan'i Jesosy kanefa mety jiolahy tafiditra voalohany eny an-danitra fa tsy grand apôtre fa jiolahy nova fo nanapahatakarana lanjany mandrakizay mihoatra noho ny hita maso le anankiray ny tereny filana esory eto ampiazo fijaliana ity zay sy ny tenanao raga dia aloha sa mipaeta ohatrohatr'izay mihitsy le phrase satria jelamboto avy nangalatra dia le anankiray ny teny hoe oka kosa lesy izy ane tsy nanao ninnininy fa ny atsika ny rariny raha ohatr' zao tsika Jesosy za raha angamba tsarovo rehefa tonga any fanjakanao ianao kenina any dia nitodika Jesosy nijery azy zao dia zao ihany Petera mbola tsy tany jaonina koa mbola misy ilana azy fa tsika senao hatramin'ny farany halleluia jereo tsara masony eo kaikinao tsy ianao akory ny ratsy indrindra hoe hitany daholo ny tsy nety nataonao aza mitanisany reny hoe hovay fotsiny toe-po eo ampanompona fa ho hitanao hoe fa ho anao ny lanitra hoe dia hafa mafy be ho an'Andriamanitra halleloia aza misy miala rehefa avy eo fa hivavaka ho anareo anao filazana kely tsika dia orinan'izay androsy ho amin'ny vavaka Alléluia. Alléluia. Rahavantsika amin'ny anaran'i Jesosy anatanteraka fanatitra aza atao fahazarana hoe rehefa vita ny toriteny dia amoaka ny paosy indray fa tena marina ozy izy ny tompo aza miseho foana eo amin'ny fanatrehako ozy izy tsy mitondra fanatitra dia araka fanentanana foana tena ataovy any am-ponao ilay izy aza atao antery fa tena ataovy mifandray ianao sy ny tompo ao anatin'ny zavatra izay atolotra ao azy programantsika raha pitso dia eto ny fotoanantsika mifito fandraisana fanasan'ny tompo fotoana anankiray anararotana antsika tsirairay avy miaraka miombona ao amin'ny tompo mandray fanasan'ny tompo misy dikany be fa azavaina amintsika eto isaky ny sabotsy ny tompontsoa azo ao anatin'izany dia araroty raha misy ny ataoko hoe olona akaiky anao
mety tsy paketo dia araroty maneta anazy hoe ndao fa fotoana sarobity be iarahantsika amin'ny tompo nisaka ny sabotsy maraina sady amin'ny akapobeny fotoana tsy te fiasana loatra ny sabotsy dia afaka manararoatra aorianan'izay tsika dia miaraka mirodina be mialy eto fampitatana tsy mbola ho any an-danitra aloha fa miakatra kely fotsiny tsika dia tsy hatanina renina alleloia fampitatana miakatra tsika dia miaraka amin'ny new colt tsika amin'ny 1 street gospel eo an-tanina renina tsisy vavahady eo fa tsika tonga dia miaraka tsy fantatra ny endrina tsy fantatratsika teniteneniko fotsiny aloha zany hoe tsy fantatratsika mety raha pitso eo ny tonga ny tompo dia sady fampitatana miakatra eo tsika dia eo ndray tsika mbola fampitatana tsy miakatra etsy ambotsyroatra fa miakatra ny an-danitra alleloia tsara be ne zany tsy hitanao tsara hoe lazao akaikinao tena tsara be zany hoe alleloia dia miakatra tsika makeny dia raha ohatra mbola tsy tonga zany ny tompo dia tsy hoe tena manome faux désespoir ina moa zany mamitaka indray paster aikay tsy iny le fotoana iakarana fa miakatra eo aloha tsika fa rehefa tsy mbola tonga ny tompo dia amin'ny latsinainy indray tsika miona alleloia etsy amin'ny supérieur analakely 2e étage ondry tsika miandry ny tompo indray tsika miandry ny tompo indray tsika mianatra ny sekoly mpamana olona tsika latsinainy manomboka amin'ny fitory talata raha mbola tsy tonga koa ny tompo dia mbola mianatra indray tsika miandry azy sekoly mpanasitranana dia mba hositranony tompo ao ny aretina rehetra amen rehefa mbola tsy tonga ny tompo dia sitrana indray aloha dia iandry ny tompo indray tsika larbi sekoly eo amin'ny sekoly ihany amin'ny fitoraka hatramin'ny valora sasany misy fotoana betabe afahantsika miandry ny tompo ny larbi moa sekoly mpanambina sy fitahin'andriamanitra sekoly mitokantrano ary raha mbola sy tonga ny tompo dia entindray tsika miandry azy foana tsika isan'andro san'andro ny toe-po zany mila vonona mpiandrasana azy fa tsy hoe miandry ohatran'ireny miandry bus ireny dia mifampatezitra amin'ny olona izay misongona fa tena miandry an' jesosy eo am-piomanana mifantoka tsara ataontsika hitsangana ary ataontsika hitsangana nolotra mifanatitra fa volonkarena sakrifisy ho an'ny tompo ainjeo ety an'loha narany tanantsika raha amin'ny anaran'i jesosy sotranao zay fa velona tokoa ny teninao miditra any anatinay tsirairay avy ihany mandrantsana izay tokony hoe sorona rehetrarehetra tompo tena manindrona le teninao fa ilainay zany satria mila sitrana ny fanahinay mila sitrana koa ny momba anay rehetra misaotrany amin'ny fahafahanay manantanteraka ny favolonkarena sakrifisy fanatitra tsy nataonay ampahazarany zany fa tena teny avy aminao zany ary fanaporofona fa makatoanao fotsiny zay satria te hifandray aminao foany zay raha eo dia tahiony tsirairay avy azavela misy diso anjarana ray azy eto amin'ity toerany ity amin'ny fahasoavanao sy ny fitahinao amin'ny anara maherin' jesosy kristy avy nazareta amen andao tsika hiteka mafy voninahitry ny tompo alleloia ndao tsika no fofantanantsika ny amin'ny lanitra isotran'andriamanitra mifotsika manontolo makasitraka anao zay jesosy ny amin'ny teninao misaotra amin'izao minitra segondro zao fa tsy hoe faly zay mamaky ny tantaran'i jakoba satria olom-boafidy izy anisan'ny patriarika ao anaty baiboly tsisy ny laza mihitsy hoe andriamanitra esao ianao fa andriamanitra jakoba ianao tany amin'izay nahazo tsodrano ihany no nijoronao tamin'ny farany ary ianao efa nifidy ny jakoba hatrany imboaka fa ianao kosa nefa andriamanitra dia andriamanitra tsy mba manaiky isy osoka ny fahamarinanao fa aminao rehefa marina dia marina rehefa diso dia diso dia mampianara koa anay anana fo tsy hanamarina ny meloka na anaiko fahamarinana zay zavatra mboamboarina eken'ny saina fa ho marina mampianara anay tena hoe hijoro tsisy compromis amin'ny zavatry ny tany andriamanitra sy ny fahendren'ny tany fa hampiatra ny fahendrenao amin'ny fotoana rehetra ary hijoro amin'ny sitraponao ndeto zay rehetra tonga eto androany arivo tena zany ny lain'ny fiangonany ny andro farany mampatsiaro mandrakariva ny asarobidy mifanolorantena ho ambony tanteraka ny amin'ny sitraponao mihoatra lavitra noho ny fahaiza-manaonao mamonjy anay amin'izay matery anay mampianaranay ary namboatra ny toeponay androany arivo fa vahinao androany angatao ny ao anatin'ny fonao teneno andriamanitra ty foko ty
Jesosy tena aoka tsy fahazarana ny anim-poko anao aoka tsy eo anatin'ireo anganongano mahafinaritra ny sofiko misy zavatra tiako atao amenina be zany mba ho teneno ny pastera idebloke zavatra be deabe aty amiko aty ohatr'izany ny zavatra tena tiako hoenona fa androany tsy voatery ho mahafinaritra ny sofiko ny zavatra lazainao kanefa fantatra hoe fahamarina tena mapety anao dia ekeko zany Andriamanitra mijoro androany amin'ny alalan'izany fahamarina ny teny zany hovaina ato anatin'ny foko ny saiko ny fanahiko ny momba rehetra ny mahakasika rehetra akasitraka sy anome voninahitra anao raiso ny fanafana anao amin'izay karazana toe-posy toe-panahy mbola tsy tanteraka rehetra aza vela fikirinao na hamarinanao mahatonga le izy tsy afaka mihitsy satria manamary tena sy mialaka ao ambadika le izy ianao hiverina ane Jesosy aoka mba hifanenana izy famihinana sy oroka satria niova ihany tsika zay ny zavatra hitranga efa mba niona tamin'Andriamanitra ianao dia nanaiky horesin'Andriamanitra mba ho ampandresen'Andriamanitra ty takarivo ty maneke horesy eo anatreny teny fahamarinana mba hampitsorony ianao ao anatin'ilay teny fiainana tondra vokatra tsara ho anao raiso ny fanafana ny toeponao amin'ny anaran'i Jesosy raiso zany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta oko diovon-drany Jesosy ny eo anatinao ray manontolo fa fantatra Andriamanitra androany fa mela ny eloko ao izy ary izy aingana mamela sy manaisotra ny faharatsiany ny olona ny rany Jesosy androany hikorinana dio antsika rehetra ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra amin'ny anaran'i Jesosy aoka ny herin'Andriamanitra hanjaka eto androany ariva aoka ny voninahitr'Andriamanitra hanapaka eto androany tompo ho tahaka izay nasitrananao ny fanahinay na novanao anay olom-baovao tahaka izay koa ny nasitrananao ny ainay na ny fihetseponay izay mety hoe maratra tahaka ny Jakoba vokatry ny fihodinany sy ny fitehirizany toe-po tsy mendrika tao anatiny ny aina tao anatin'ny fitaka ny aliko atao ambadiky ny fisehonao efa nahitanao anefa izy lanitra misokatra ny anjely nanao fanekeny izy ary tena nanao hoe ianao no Andriamanitra tsisy adinonao reny rehetrarehetra reny fa mahafinaritra aminao Andriamanitra ianao mahitanao megany olona any amin'ny alfa ny poirany azany mahatonga anao mijoro manantena anay satria raha misy anankiray tena manantena anay dia tsy olombelona fa ianao rery zay ao anatin'ny faratsianay ianao mahita anay olona afaka olona mendrika sy malala amin'ny fiantsonao anay zany mason'Andriamanitra zay tsy maso mitovy amin'ny mason'olombelona ny olombelona voafaritry ny zavatra hita masony hitsarany fa mason'Andriamanitra mahita ny farany hatramin'ny voalohany mahita olona be dia be Andriamanitra androany iova fo aneo sy anatanteraka zay andrasanao aminy inona ny andrasanao amiko ny anao ny marina ny ho ty famindrapo ny anaraka n'Andriamanitra amin'ny fanetretena ny aina-pitiavana izara fahatsarana ny ho fantsony vokatry ny fanahy mandehandeha menao androany fa raha ny ainao aza natolotrao na fonao anay ny zavatra rehetra mampahory anay koa ho farananao zany androany ariva misy samahira amin'ny alalan'ny fiasan'ny fananao masina dia oka izay tratry ny vesatra sy olana ao anatin'ny fony Andriamanitra androany aoka izy ho maivana hiala eto amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta aoka reo zavatra rehetra mitambesatra mahatonga alahelo mahatonga tsy famelan-keloka tompo tahaka ny nanovanao ny fony Esau te handringana amin'ny sabatra nefa lasa namihana sy nanoroka an-dralahany aoka koa zany ny zavatra hitranga eo amin'ny fiainanay tsirairay avy androany mpamadika ianao Andriamanitra ny zavatra faran'izay ratsy ho tonga faran'izay tsara vitanao mamadika ny zavatra rehetra hifanaraka amin'ny fahatsaranao raiso amin'ny fahatsaran'Andriamanitra zany androany ariva miaina amin'izany raha hiala eto amin'ity toerany ty ianao ny arety no sitran'Andriamanitra ny rofo hoesoron'Andriamanitra ny fanaintainana hitsahatra io fanompanina lava io afaka amin'ny anaran'i Jesosy io gripa tsy fantatra inona ny karazan'le aretina tondra aretina andoha tsy mampahita tory ianao amin'ny alina manomboka androany ho sitran'Andriamanitra ianao ary horenao fa hiasa ny fiadanam-po ao anatinao ary Andriamanitra nome tanjaka anao Andriamanitra ampijoro anao indray Andriamanitra merina milony ny zavatra rehetra zay fahatsarana very tany aloha ho averin'Andriamanitra mihoatra indray amin'ny anaran'i Jesosy raiso ny fanafahana apetra amin'ilay faritra marary ny tananao na masona aloha naiza ninona apetra amin'ilay faritra marary raiso ny fanasitrananao amin'ny anara mahery Jesosy Kristy avy any Nazareta minofa eny an-tananao iny misy fanasitranana fa tsy ny tanan'ny pastera rery akory raha vao mino anao teo izy Jesosy hoe amety tanana marary izy dia ho sitrany reny ho fanio mpamantanana ny tananao zay mitoetra amin'ilay faritra marary satria zanak'Andriamanitra ianao
hitondra fanasitrana tanteraka ho anao raha tsy mahita ny masonao dia mahirata raha ohatra ka manaintena ny lohanao dia sitrana raha ohatra ka marenina ny sofinao dia mandrenesa raha ohatra ka misy fivitosana ny vatanao dia esorina tahaka le tovolahy teto ny esorin'Andriamanitra ny fivitosana teo aminy dia efa nino izy androany ariva ihany koa afaka isitraka an'izany ianao tsy zavatra impossible zany amin'Andriamanitra fa zavatra rehetra ain'Andriamanitra atao raisao ny fahaiza-manao n'Andriamanitra ny fanasina sy ny fanafananao zato isanjato amin'izao fotoana izao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta raisao mpisaona dia misaorana azy mifonao manontolo misaora azy mifonao manontolo misaora Jesosy makasitraka anao zay tanteraka amin'ny fanasitrana sy ny fanafana androany ariva amin'ny lafiny rehetra fananay ny ainay sy mbanay ray manontolo teoko izay Andriamanitra tsy hanao adaladala ntsony andeha araka ny fihetseham-ponay diso fandeha amin'ny lalan'ny fahasoavanao mandrakariva iaina sy atsiaro ny alehiben'ny famindramponao sy ny fitiavanao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta averen'izao vavaka izao Jesosy io misaotra androany ariva ny amin'ny famindramponao nananganay ianao fa androany Jesosy midira atao anatiko raisiko indray ianao ho tompoko sy ho mpamonjy ny fiainako manokana misaotra fa voasoratra amin'ny boky ny fiainana ny anarako zanak'Andriamanitra olom-bovonjy ny rany Jesosy mikorina eo amin'ny fiainako any Jesosy saotra Jesosy any land any famonjena zanak'Andriamanitra amen ndao tsika tia tanana mafeo an Jesosy halleluja raisy nitsodrano izay tononoko amin'ny anaran'i Jesosy hitanareo anie Jehovah ka hiaro anareo ampamirapiratra ny tavany aminareo anie Jehovah ka mindra fo aminareo ananatra ny tavany aminareo anie Jehovah ka amenareo fiadanana amin'ny anaran'i Jesosy amen wow teny amiko Andriamanitra fa betsaka nandray fahagagana androany ariva minao fa anisany ianao amen teneno akaiky anao omeo voninahitra Jesosy hoe tsy ho atsika hoe li tsy ho amin'ny fikambanana tsy ho voaka tele akory fa arsiva amezantsika voninahitra n'Andriamanitra mila ianao manome voninahitra ny tompo ao anatin'ny vavofitsoana vavolombelona amen mba hisy tehirizan'Andriamanitra amin'ny fahasoavany sy siasan'Andriamanitra mihoatra koa eo amin'ny fiainanao azadinao raha-pitso maraina amin'ny fotoanantsika amin'ny fita zao ihany koa filazana alohan'ny izy raha ntsika fahasoavana efa nomboka ny asa fananganantsika fefy efa manomboka tonga ny fitaovana ananganana an'izany eny bypass amen lavidavitra ihany ny toerana fa hiezaka ihany koa tsika amin'ny anaran'i Jesosy mba hisy amin'ny fotoana hoe tena hoe any ny fotoana mpivoriana mba hisy bus spécial koa hitondra dia hoe sarany faran'izay mba mora ny andehananao manatrika fotoana amin'ny fatateran'izany fa manangana aloha tsika izao amen dia ataovy aposy ao anatinao zany satria tsy ny olona rehetra nomen'Andriamanitra fahafahana afaka hanangana zany satria io tsy hoe indrotsika ny anao n'io ndre mandeha ihany dia ataovy mba misy borikinao ao anatin'izany amen hitantsika tsirahay avy Andriamanitra tsisy antery zany tsisy fizonana zany fitiavana an'Andriamanitra fotsiny tsotro izao dia mandeha zany tsy olana kora mbola tsy manana fa mifono mirehetra mambavaka mba manosika koa zava-dehibe ho anay zany dia ho tahin'Andriamanitra tsika rehetra samiary mizara fahasoavana mpitiavana dia mitsikitsika amin'ny eo akaikiny fa fahasoavan'Andriamanitra no matoy izao fa fahasoavan'Andriamanitra no matoy izao anareo